Voatavo tsy mifandraka. Nosoratan'i Rija Aljona. Tanky ny kiala. Izay vao azony ny dikambara. Nataony ho amboa malemy fanahy Rabiry ka tsy nampoiziny ny fisafeliky ny rambony. Tiana dia hidiana aty e! Tsy mandidy aho fa mangataka e! Raha izany ny fisainanao dia aleo aho hody. Dia inona izany no mba karamako? Karama inona? Za nga naniraka anao sa nanery anao no hoe avoty aho? Zany mba vavan-kala ratsy ity. Hoy Biry tafatsangana. Tsy manaiky aho a! Tsy maintsy mba manefa kosa ny adidinao ianao e! Fa tsy misy olona miasa maina izany eto. Sady amin'izany ny vavany mihosona teny maloto ihany. Dia voatonontonony hatramin'ilay vavahady nahitany masoandro. Dia aolanao aho izany rehefa tsy voaolana e? Tsy fantatro fa tsy misy mody eto androany raha tsy azoko ny anjarako e! Izaho tsy manana anjara omena anao. Dia samy eto isika. Tsy manjary fanahy ianao. Nihomehezan-dRabiry fotsiny. Dia samy teo tokoa. Mangingina sy mifampijerijery. Tsy naharitra ikala fa nifokofoko nitomany. Ary tsy niantona izany raha tsy nisy nikatrokatroka tao am-baravarana. Iza? Voay! Ao ve ikala? Tsy misy kala lazany ato fa mandana any e! Hoy ny fitrenan-dRabiry ao anatiny. Ato akanjony! Hoy ikala nanezaka nampakatra ny feony mbola gara nitomany fa azony honina ilay feo. Tazoniny ato aho fa tsy alefany! Izay Rabiry vao tonga saina hanampina ny vavan'io nipentsopentsona. Tratra aoriana kely ny anao lahy fa efa naheno ny rindrina efatra. Tonga mpijoko voajoko izy. Abolan'ny laingany izany zaza izany! Hoy indray ilay feo mibetroka avy any ivelany, arahana katrokatroka tsy mijanona. Tsy naharitra izay kenikenin'ny tompon-trano ela loatra ilay mpandondona fa notsipahan'ny daka indray mandeha ny varavarana ka nipitsoka hatramin'ny fanidiny ary Niepakepaka hatramin'ny karetsaka ambony dia indro rojo fotsy no nipoitra teo. Aza mba manao ratsy amin'ny manodidina eo ihany fa tsy misy miafina amin'ny olona izay ataonao. Mbola mifintina ity tanàna ity, toy ny fianakaviana iray, ka vetivety ny ampitapitao dia fantatry ny mponina izay mitranga rehetra. Ka tsy misy mahagaga ny nahitany rojo fotsiny nalehan'ireo. Mbola tratran'ny mangeja ny kala avy aoriany Biry. Avelan'ny lahy haingana hoa io zaza io. Navotsiny tokoa kala. Tsy noho ny baiko azony fa noho ny teti-dratsiny. Ny bara hatrany no ndeha alainy. Matiko ialahy a! Hoy ny fitroatrany nigalagala ilay hazo be. Fa manao an-keriny tranoko. Saingy efa tafaporitsaka ikala. Nasesiky rojo fotsy avy ato aoriana. Dodona loatra Rabiry ny hanenjika an'ireo ka nanao katri-doha tamin'ny riram-baravarana nitanilanila ny tapikandriny raha nimokomoko hivoaka iny dia jenjina teo. Afaka niala moramora tsy misy mpanarakaraka ny mpilefa. Sady mbola niandry teo ivelany teo rahateo ilay tongo-maladin'olona. Mifaninana amin'ny rojo fotsy mamokovoko mivoy ireo kodiaran-droa hikorisarisa ny fitsokan'ny rivotra mamirifiry mivoivoy amin'ny ady takariva. Re ho manampatra ny heriny sahady ny volon'ny andro ririnina. Nivihivihin'ny hatsiaka ilay nentin'ny taingin-droa avy aoriana ka vaky taraina. Dia nomeny hanaovan'ny kala ny akanjobeny. Aleo mba mandalo kely any an-trano tsika e! Hoy Rotsifotsy. Faly be izao Rasera mahita anao ko. Izy ihany efa mitaintaina koa. Kanjo tsy araka izany. Hatairana ny an-dRasera vao nahita an'ikala nijoloka ny akanjom-badiny. Feno arika ny masony nijery ry roa zanak'olona. Nitsikaritr'i Rojifotsy izany fa nodiany sary tsy fantatra. Nivindavinda ny endriky ramatoa. Nitonjotonjona ny fihetsiny. Toa tsy nahoany akory izay nitranga tany, ary tsy nahoany hatramin'ilay zaza ka zary nangasihasy teo. Aleo aho hody amin'izay. Hoy izy. Ty rojo ny blouson anao fa misaotra indrindra. Anaovy aloha fa mangatsiaka indry e. Ary andraso ateriteriko any fa aza mbola mandeha irery izany. Vao mainka nizihitra ny ambavafon-dRasera. Nihamanevitevika hatramin'ny fiteniny. Iza koa nefa nihinana azy ihany e! Fa ianao no mitsora raha hatory any aminy any mihitsy. Samy tankiny ireto vao niditra. Tsara fifetoka ny fantsy. Nahatsiaro ho voatsindrona lalindalina ny kala. Efa monamonaina raorao izy. Nesoriny ny akanjon'olona dia napetrany ary nataony veloma izy mivady. Tsapany ho mafampana ny fifanatrehana. Vao miditra an-tanàna dia efa romoromo sahady no mitsena. Naleony ihany niaritra ny hatsiaka tamin'izay lalana nizorany, saingy mbola zaza ikala. Noheveriny ho toy ny adin'ankizy angaha ny niseho ka ho levon'ny alina iny izay rahona nanembatsembana teo, fa ny afaka pitsony iny dia. Inty indray izy tamy, miramirana ery. Eo eto ma za mba hampindramo borosin-damba. Tsy hitako izany. Hoy Rasera niavona. Kepoka ilay zazavavy tamin'ny fiketoketoky ny fiteniny. Na nineky Rasery ity. Hoy izy nanjary nangenahena. I Rojo fotsy eroa tsy niteny tsy mivolana, mody tsy maheno ny resak'izy roa eo. Lasa nitsaitsaika nivoaka moramora ikala rehefa tohotry ny valy boraingina lava. Tsy nahazo izay tadiaviny. Tsy nahatsindry ny raikalahy avy eo fa mba niteny. Maninona anao ary iny zanak'olona iny e? Ka mandreraka ka! Rehefa tsy hitako dia tsy hitako. Tsy nanohy intsony Rojo. Tsy fanao ny misetra onja mahery. Ny mihataka ihany no fahendrena. Fantany fa mbola misamboaravoara ny fony. Nokarohany tao ilay zavatra nilain'ilay zazavavy dia nateriny an-tsokosoko tany aminy. Maninona kay Rasery iny? Hoy Kala velom-panontaniana. Sa inona no nataoko ka hankahalany ahy? Aza manome tsiny azy e! Hoy Rojofotsy nampitony ny eritreriny. Fa be koa nge no manahirana ny saina e! Hitan-dry izao fahasahiranana izao? Izy koa no tsy niteraka iny. Mavesatra ange izany e! Sadaikatra tanteraka i Kala. Tsy hitany izay ambara. Sahirana ny sainy amin'ny toe-java-mitranga toa ireny mamangimpangitra azy avokoa. Tena leo be aho. Hoy izy. Leo be an'izany manodidina izany. Leo gidragidra. Leo romoromo lava. Tsy misy filaminana mihitsy ny fiainako. Mbola eto aho fa inona ary ity e? Aza maka sarotra fa aro amin'ny onjany moramora eny ihany izay miseho e. Ho tony ihany io avy eo. Dia aza kivikivy foana fa fombany izany e. Na izany aza, aza atao manahirana anareo intsony ny amiko fa sao dia hampiady anareo fotsiny. Aleo arery izay manjo ahy any. Tsy ekeko izany ka. Tsy maintsy manampy an-dry aho na iza faly na iza tsy faly. Teniko izany. Tsia Rojo a, ok izao ihany. Ok izao fa efa hanaiky an'i Sadaty aho. Fa izay lalany ihany lalany. Nangotsoka ny fony Rojo fotsy nandre ny teniny. Aza manao an'izany hoa, tsy mety izany. Hoy izy. Hajao hatrany ny tenan-dry fa tsy misy hamela an-dry ho irery izany eo. Miara-miady tsika. Vonona ny hiaro an-dry foana aho n'inon'inona mitranga. Tongava any an-trano e. Raiso ohatry ny ray aman-drenin-dry izahay. Tsy te ho any aminareo intsony aho. Hoy ikala nifokofoko. Raha seranao aza miady amiko ray aman-dreniko inona? Latsa-tomany ilay zazavavy. Sarotra ny fiainany. Onena azy rotsy fotsy. Niezaka nanao izay fantany tamin'ny tambitamby. Andraso fa alamiko ny sainy dia ho hitan-dry eo e. Minoa aho fa tsy manary an-dry izany izy. Endrey ireto olona tsy mahatanty sedra mafimafy. Manoloana ady goavana indray vao mitady ho vaky ny hina. Nivadika ny andro. Tony ihany ny rano Maria. Asa izay resaka nataon'i Rojo Fotsy tamim-badiny tany fa nihamalefaka ihany ny anao vavy. Izy indray aza no nikatsikasika nikala. Nilanila resaka, hita ho manambitamby. Ho any amin'ny Sadato hoe ndry? Leo be ary sera a! Hanaiky azy aho. Izay hidonany any hidonany. Fa ndry ve adala e? Ingahy Sadato no andrakandramana? Efa leon'ny miaina tokoa angaha ka andramana ny torana fa tsy hita ny maty? Tadiavina Ambondrombe fa tsy fantatra ny any ankoatra. Lavidavitra tokoa Ambatondrazaka izay ka tsy fantany angamba ny tantaran'ireo zatovovavy maro tany an-drenivohitra Antsihanaka tany nolalovan'ireo Sri Lankais ireo. Firifiry ireo noseraniny no voatery naiditra toeram-pitsaboana, ny sasany aza namoy ny ainy mihitsy. Ireny anefa efa tovovavy na dia mbola mpianatra aza fa izy, izy mbola voatavy tsy mifandraka amin'ny filazan'ny Ntaolo fa zaza bodo. Niambakavaka fotsiny teo ikala. Ho simbasimbain-dry fahatany amin'ny vahiny mandalo ny fahadiovan-dry e! Ka arovako ataoko inona ary e? Hoy ikala niseho tsy nivaky loha. Tsy raviny Rasera. Raha ny teniko sy ny fihetsiko tamin-dry no mampalahelo an-dry dia ifonako ary e! Nifamihana izy roa vavy. Niravona ny disadisa, narovana ny fihavanana. Aza ketraka ry Kala a! Hoy Rasera. Mbola eto izay. Ka inona ary ny ataoko e? Hoy Kala sahiran-tsaina. Tsy hitako intsony izay hanaovako ny tenako. Fahoriana ho ahy ny mivoaka ny varavarana hifandrotehan'ireo lehilahy ireo isak'izay tany alehako aho. Maha-te hidy aman-trano mihitsy. Avelao hanao tsara fa hitantsika ny hanaovana azy. Dia rafitra indray nanao tetika hiadiana amin'ireo mpanadaladala zaza Rasera. Sendra nisy iraka indrindra nampanaovin-drenibeny an'ikala tany ivelany ka teo sahady ny fampiharana sady nitsapa ny halalin'ny rano. Dia iny izy mihazo ny lalambe nampatahotra azy hatramin'izay. Niniany lalovana izao ny sakeli-dalana efa tsy nahazo ny tongony fotoana maromaro. Nifamezivezy etsy sy eroa ireo mpitadi-bokatra. Nivezivezy irery ihany koa izy. Toa miandriandry olona, toa mitaditady zavatra. Nandrasana indray ny pila vao nilentika. Kanjo, indro nisodisody ihany ny trondro. Nahita ny felika nitantanina. Nampiato ny kibotahan'ny dridroka ilay tovolahy dia nanaka-dresaka taminy tamin'ny sisiny teo. Manomboka ny fampiharana ny tetika novolavolaina. Ka mbola maika aho. Sady sao dia bedy any raha hariva be. Ah, raha izaka. Ah, miakara aloha dia ndao mba hiaraka amiko any atsimotsimo kely any e. Tsy afaka koa raha izao. Mbola hirahan'ny babainay aho. Eh, dia roviana ihany izany aho vao mba afaka miaraka aminao indray e. Tsy fantatro. Amin'ny larobia e. Eh, eny an-tsabo aho amin'izany. Aleo mba talata na hoe lakamisy fa maty ny asako. Nareo no tsy miasa fa zay mianatra ko. Sabotsy izany dia aleo mba any aminay. Tandremo indray mametrapetraka. Fa tandremo koa tsy tonga. Lasa ilay kibota sy ny mpamiliny. Miramira ny kala. Tafalatsaka ny fototra. Mbola tsy niala teo dia efa nisy nanara-maso izy. Nanatony ilay io vao dila ilay niresaka taminy. Nihidy vazana izy mahatsiaro ny niarahana. Nandamoka daholo mantsy izay nokasainy taminy. Nataon'i Kalakely Rafotsibe manenji-jana tsintsina izy ka za ety, izy ery. Vao henon'i Kala ho nisioka any kosa ny milin'ilay kodiaran-droany dia fantany fa misosoka sahady ny voay vao lasa ny mamba. Ary hanaikitra koa io sa andahanina? Izao indray ianao vao hita a! Hoy Rabiry. Kely dia tsy hitan'ny olona e! Hoy Kala mba nanano ihany. Dia nilefanao mihitsy aho tamin'iny a! Hoy izy. Za anefa ve hahavita an'izany e? Mba fanadalako anao ireny. Nojereny tsara ny endrik'ilay Rabiry ka azony ny anton'ilay holatra kely hitany eo an-tampon-kandriny. Ahoana ity kapiteny vaky andriny ity? Hoy Kala nikimokimo ny hehy. Ary sao dia mba hitaky trosa amiko indray ianao ity? Trosa mipetraka ny ahy iny ka. Hoy Rabiry nihomehy. Misy zanany raha elaela. Dia tsy misy hevitra mihitsy izany ny amiko. Efa mba navita soa anao ihany nge ahy e. Aleo aloha tsika miresaka tsara dia hita eo ihany izany. Rahoviana ary isika no resaka tsara e? Rahoviana ianao mba afaka mankany amiko? Sady adinontsika ilay zavatra nolazaiko anao tambonin'ny andro tamin'ny ianao nandalo tany an-trano. Tongava any hoa fa omeko anao izay. Nisy an'izany tokoa moa? Tsy afaka mankany aho. Fa raha ianao mankany aminay e? Tsy maninona. Amin'ny sabotsy hariva angamba tsy mianatra ianao? Tena mety izay. Sady misy olona manadala ahy izay any. Milaza ho avy eo koa ka tiako ho hitany eo ianao. Nahazo aina Rabiry. Toy ny fampanantenana ho azy izany. Niseho ho tony tanteraka ny fihetsiny fa nihevitra sahady ho efa tompon'ny laka. Sao dia ilay gona avy any Marololo nitondra kibota teo izany e? Ie, indrindra. Tsy manaiky mihitsy fa misisika ho any aminay foana. Dia tsy hitako ny handavako azy. Raha tsy ianao mihitsy angamba miteny aminy, tsy mijanona izy. Ah, fantatro tsara iny. Io fa ataoko tsy te hiherika anao intsony raha iny foana no manadala anao e. Ny andro tsy ahaizany mipetraka. Ary inonao ilay rojo fotsy iny? Havako iny fa tandremo a! Saika handoatra ny fihetseham-pony Rabiry fa navadiny indray ny lelany. Raikitra izany e! Hoy izy namaramparana ny dinika. Ataoko izay mety fa aoka tsy hifamitapitaka. Raha mitsapatsapa ny lohako ianao ataoko mamaka. Asehoko anao ny biliko. Dia ho fantatrao tsara izany ambalavelo izany raha mbola tsy nahazo anao. Tonga raiki-tahotra teo am-pitsanganana teo Kalamina. Fampihorohoroana tsotra izao. Tsapany ho milalao vy mahamay izy. Tsy misomonga Rabiry. Tsy afeniny ny maha-faikam-boto azy. Tsy ravo ny kala. Na nataony aza ny saika hirona aminy, tsy maintsy nihemotra izy ary nivily lalana ihany. Toy ny devoly velona tsy misy tandroka no hitany eo. Ny ambalavelona dia karazana aretina ataon'ny mpisopatra matetika amin'ny ankizy. Izay zazavavy amin'ny ankapobeany amin'ny filalaovana ny fanahiny ka mahatonga izay voany ho tsy tompon'ny tenany fa mikikika tampoka sy miteniteny foana, midradradradra, mitomany, mijafajafa raiki-tahotra fadiranovana, toy ny mahita zavatra mampivarahontsana eo anoloany. Tsy ampahalalana an'i Kala fa fantany ny ambalavelona satria efa nahavoa ny mpiara-mianatra aminy. Rehefa mihetsika izany aretina izany dia mifindra amin'ny akaikiny mitovitovy aminy eo ka indraindray maromaro no indray mirongatra. Hita mijaly ery ireo. Satria heverina ho herin'ny fanahy ratsy no antony dia ny fametrahan-tanana ataon'ny mpivavaka ihany no fanafany hitan'ny olona. Izany no nahatonga ny sandrifiny ho tsy tapaka baiboly kely any anatiny any. Loza mitatao eo an-tampon-dohan'i Kala ny toetran-dRabiry sy ny fifandraisana aminy. Fihetsika kely tsy voatandrina dia mety hahitany antambo, fa ny sakasakan-jazavavy toy ny tenany dia eo amin'ny fihinanan'ny ambalavelona azy indrindra. Nanjary nampatahotra azy tampoka ny antonin'ity lehilahy ity. Toy ny misy vainafo mandoro ny tenany noho ny hakekeziny. Izany fihatakatahany tsy ho safoiny sy fandavany izay zavatra omeny, indrindra ny hanina. Ary nony niala aza mbola malina hatrany, niezaka tsy namela marika na poti-javatra bitika monja aza fa amin'izany hono, ankoatry ny sombiny amin'ny tena toy ny volo, ny hoho, tapa-damba, eny na ny tandindona fotsiny aza no fomba ahazoana ny ambalavelona. Nihorohoro kala. Hitondra azy hatraiza ity tetika ity? Niroraka ny heriny ny mbola hanohy ny tetika arafiny. Naleony aloha nody naka saina tsara. Kanjo, efa niandry tao aminy koa ry Sadaty. Nanantona am-bovo ity fa tsy mila ny sakaina intsony. Nampandrosoan'ireo ray aman-drenibeany soamantsara izy ary nomeny toerana dia navelany hiresaka samirery eo ireo fa ikalakely moa no anton-diany. Saingy niahotrahotra indray ikala vao mieritreritra an-dRabiry. Hanohy ny drafitra efa eo am-pamaranana sa ahitsy firesaka? Inona no hitranga raha midofotra izay noeritreretina? Raha tsy maintsy mifidy kosa, iza no alainy ary iza no alohany? Nony nieritreritra an-dRasera anefa izy dia tapa-kevitra indray fa izay efa rany any efa rany. Mahery vitana ianao. Hoy Sadaty niaiky. Saro-tsamborina fa malama toy ny trondro. Nihomehezan'i Kala fotsiny ny teniny. Ahoana Kala ny hevitrao? Ahoana ahoana moa? Miandry ela be aho fa ianao mamilafila. Misalasala ange aho e. Za lany vola ianao tsy manaiky ahy. Hoy izy nisafoaka. Tsy mety ahy e. Alaiko ny zanako. Dia inona indray izany no iveloman-drafozanao? Hoy Kala niseho nampiresaka. Fanaon'ny mpanangom-bary manodidina an'Alaotra ny mamoaka amin'ny zanabe eo an-tokotaniny, hividianana ny vary akotrin'ireo izay te hivarotra ny azy rehefa miakatra ny vary. Adala be za hamelona anareo mianakavy? Mazava ny teniko. Na ianao Kala manaraka ahy, na averinareo izay nomeko rehetra. Ka za nge tsy maninona e. Hoy Kala. Fa misy olona manahirana kely azy izay fotsiny any. Milaza hangataka eto izy amin'ny sabotsy nefa za mbola tsy vonona. Iza izany? Hoy Sadaty taitra. Nandinika kely Kala. Loza mitatao ho azy Rabiry ka tsy maintsy apoaka. Raha tsy izany ny tena indray no iriatany. Any izy. Izy ilay naka tany aminareo. Izy koa no nitoratoraka ny tafon-tranonao. Ary izy indrindra no nivelony lohan'ilay fasy. Ho avy eo moa izy amin'ny sabotsy fa tongava aty mihitsy ianao. Nitoraka ny tranoko sady mbola mangalatra ny vadiko koa. Mahita ahy izany. Hoy Sadaty nitsangana. Tonga eo aho sabotsy. Voaroso ny kitay. Nahatsiaro ho maiva ny kala. Mandry ny tetika rehetra. Miandry ny fitselaran'ny afo sisa. Toa tsy andriny izay ahitana an-dRasera anaovany tatitra fa nizotra an-tsakany sy an-davany izay nampanaovina azy fa izay ho vokany no asa. Ho araka izay niheverana azy ve ny firefotany sa vao mainka hampidi-kizo aza? Tonga ny asabotsy. Tolaka ny andro. Toy ny miandry bomba hipoaka ry kala miandry izay hiseho. Mbola ankamantatra tsinona izay hitranga. Efa tsy tafatombina intsony izy mivady kely ka indro nanarangarana teny amin'ny manodidina ny tanànan'Ingarandrema. Nanomboka nitaintaina koa ikala ka lasa namoron-dia nivoahana ny trano. Le Sri Lankais no nipoitra voalohany. Tsy nihambahamba fa niditra ny trano avy hatrany. Asa, nanantena lehilahy angamba kanefa izy mivady lehibe ihany no indro teo. Efa ho antsasak'adiny aty aoriana vao iny nitratrevatreva tamin'ny soavaly vy eny avy any Rabiry. Asa, nanampo kosa trano foana tsy misy afa-tsy be antitra aman-jaza angamba fa Hendratra mafy vao nahita ilay vahiny tsara toerana teo. I Sadat koa nitsamboatra raha vao sendra azy niditra. Tsy nisy arahaba, tsy nisy inona fa tonga dia nifampihinana. Nifanasa vangy kely aloha ho fanokafam-bavony. Nendrabiry amin'izany vary raraka ny teny maloto. Adinony fa vahiny ao an-tranon'olona izy. Tsy olona tsotra akory aza fa ray aman-drenim-be lolohavina an-tampon'ny loha ary vinantolahy kely vao hiditra no anjara toerana hisoratany teny eo. Mora nijelaka ny afo ary vetivety dia nananika am-bovonana. Fifanenjanan-tsandry nifampitaritarika hatreny an-tokotany no niafarany. Nimehy irery Rasera nitilitily teny. Ara-dalàna ny firehitry ny afo? Hoy ilay adala nahita ny trano may. Soa fa nalaky tonga ny fokontany nandrava ny savorovoro. Naratra mafy ilay Sri Lankais. Nandringandringa kosa Rabiry tratry ny ady farimbona. Ho maivoka teo aza raha tsy nisy nanasaraka haingana. Ary mba nankaiza kosa ny anankiray? Naninona no tsy nipoitra? Adinony ve ilay fotoana? Sa nisy sampona tsy nahafahany nanoatra? Tsara Zanahary aloha le haka nilentika tany fa mbola ady atsanga hafa koa no nitranga raha nanatrika teo izy. Tonga resabe ny manodidina iny korontana nentin'olona tao an-tranon'ingahy Randremy iny ary vao mainka teny am-bavan'ny tanàna manontolo no nahonenany ny hafarany. Maty Rabiry. Nisy nanakana raha tratrallavon'ny dolevy tany am-pisotrosotroana tany. Nisento mafy kala raha vao nandre ilay vaovao ratsy. Tsy nisenton'alahelo akory fa izay vao azony ny ainy. Nikodia ilay vatobe reny nanindry ny fiainany. Toy ny nisy rahombe nitatao nisava teo ambony lohany. Mahay hono ilay Andriamanitra Andriananahary tompon'ny lahatra. Iza no nanam-po fa iny tovolahy mirijarija iny no hokapaina eo amin'ny tanjany sy ny heriny, kanefa didin'ny Mpamorona ve moa sa ditran'olombelona ihany no nahafolaka an-dantony an-dRabiry? Asa fa te hifaly aloha ikala, te hiravo. Raha fantany angamba ilay nahavanon-doza ho nanaterany fanomezana mihitsy. I Sadat no nalehan'ny sainy rehetra avy hatrany ho mety tompon'antoka tamin'izany. Niaraha-nahita manko ny niadin'izy roalahy vao tsy ela akory izay. Saingy ity vahiny ity aza mbola tsy niafana tsara tamin'ny ratra nahazo azy ka aiza izay hery ho entiny eo hamaly fingika? Ny vokatry ny kakain'ny sasany angaha no azo heverina? Iza moa no faly amin'iny fitratrevatrevan-dRabiry iny? Ary mahasorena olona ny mahita azy midolevy rehefa entin'ny hamamony. Andaniny izay fa ankilany koa eo aloha ny hoe vao nipoaka volabe tamin'ny vato nataony izy dia nisy anjaran'ireo namany nahodiny. Fa eo koa ny hoe Nanao vary maitso tamin'ny fahavaratra izy ary izay no nahazoany an'iny moto entiny misekoseko manao vato iny kanefa arirarirany ankehitriny ny varin'olona noho ny niakatra ny azy. Resabe daholo moa izany. An'ny mpanao fanjakana ny mamantatra ny marina, nen'ny fokonolona ny mitandro ny firaisamonina. Na misy aza ny disadisa madinika, tsy fanao hono ny miady amam-paty, dia indro i Rojo Fotsy mivady nidodododo naneho fihavanana, niondrika teo anoloan'ny nofo mangatsiaka an-dRatompokolahy. Nony natolotra ny fodranomaso dia nihenahena tsy nety nandray ilay valopy ny fianakaviana nivangiana. Tera-tsemboka Rasera. Nitsambikina lavitra ny fisainany. Fantatr'ireo ve fa izy no atidoha nikotrika iny adin'ny mpirafy nitarika hatramin'ny fahafatesan'ny havany iny? Apetrao amin'ny tany io e! Hoy Rojofotsy nibitsika moramora. Misy satroka asiana azy io. Teny an-tokotany Rasera vao nahatsiaro velombelona. Ianao ve? Hoy ny vadiny. Mba lehibe taty any dia mbola tsy mahalala ny fomba tany e? Marina! Hoy Rasera mbola nikimokimo. Saika tapitra teo ny aiko. Ny antoandro izay fa ny alina indreo nirohotra ny fokonolona. Tsy nantsoina na nentanina manokana fa tonga mikitsim-po vao naheno ny voina. Tsy nisy niolonolona, tsy nisy nialangalana fa dia tonga tsy nitandro hasasarana na nandala torimaso maneho ny maha tanakavia sy havanana. Sendra nielina teo hatramin-dry Sadat ka variana mahita ny hamaroan'ny olona fa saika tazana teo avokoa ny isam-baravarana, indrindra moa ny vatan-dehilahy. Vaky vava ny zanaky ny tanàn-dehibe. Andriandehibe ve no lasa sa ny ray aman-dreniben'ny tanàna no resiny dia vory sesehena tahaka izao ny tany ama-monina? Tsy ny andrarezina anefa no lavo fa ny fihavanana nentin-drazana no mbola velon-tsoratra. Amin'ny ankaratsiana toy izao indrindra no tena ahatarafana ny firaisankinan'ny mpiray tanàna. Ary rentsaintsika mbola hita any ambanivohitra any mendrika hotandrovina izany. Velom-pisaorana ireo tonga nidodododo niara-niloloha ny mavesatra, tsy namela azy ireo irery ho ao anatin'ny ali-mangidy ny solontenan'ny fianakavian'ny maty. Ireny kabary ireny tsy hoe nanasohasoana ny maty sy nanomezam-boninahitra ny velona fotsiny ihany fa nentina ihany koa nampiseho ny hakanton'ny tenin-drazana sy ny fomba amam-panaony. Ary izay lahateny rehetra natao, tsy nisy tsy ho tokana tahaka ny fahita any an-kafa fa nisy setriny avokoa. Ny teny ifamaliana tokoa mantsy no mahatsara fihavanana. Lars Rabiry, nody any amin'ny varo-tsy mifody, izay ny aminy. Ny velona sisa manohy ny adidiny. I Sadat koa mbola manohy ny ataony ihany. Izay tovovavy kely manjamanja tsy hamelany fa kasikasihany daholo. Nefa ny hadalany ve moa no ndeha ho arahana eto fa etsy ny tantarantsika tohizana. Efa tsara levenana ny maty vao iny nipoitra moramora avy any ilay tovolahy zanak'i Marololo. Nosarihany tamin'ny toerana mangingina tamoron'ny rano kiala. Ny rivo-malefaka atopan'ny farihy injay manafosafo ny hoditra. Fa taiza Rajehy hatramin'izay? Fetsy ve izy fa nahay niala ny sakoroka? Ah, miala tsiny indrindra tamin'le fotoanantsika iny. Hoy izy. Eh, tsy hoe nanadino na nametrapetraka akory fa loza ange no nanjo ahy e. Fa naninona edy? Nisy nidaroka tamin'iny vahilava iny ara dia no aty aminao. Eh, dia torana tsy nahatsiaro tena teo fa Voakapoka mafimafy tamin'ny lohako. Olona sendra nahalala no nibata nitrosona tamin'ny tany teo ary nanatitra tany aminay. Teo vao nitsangam-bolo kala. Hay efa ratsy be toy izany iny lalana iny. Dia inona no azony? Mhm, tsy nisy nalainy tamiko e. Setrasetra tsotr'izao no fahitako azy fa tsy ny lalana akory no ratsy. Azoazoko honina ihany mantsy ilay namely. Olona avy aty aminareo aty izy ary ny aiko mihitsy no nifofony. Asa na inona no antony e? Te hamaly ny vary maitsoko ve? Mba iza kosa ny olon-dratsy eto izany e? Eh, ny havanao e! I Biry, Biry mpanao vato le hitako niresaka taminao iny. Nivanaka indray ikala. Aiza no nahasepotsepotra an'ilay maty tonga tany aminy tamin'iny? Ny fandringanana ny namany no heveriny hahazoany toerana. Avy nanao ny haratsiam-panahiny tany izy dia mihevitra ho efa manjaka tokana. Hahavanonan-doza mihitsy ity fo mafana ity. Tsy havako izany iny. Nefa mampalahelo izy. Na mampalahelo aza tsy hamelako raha tsy mifafa ny kohany e. Zao aho vao afa-mandehandeha ka hamaly faty amin'izay. Tsy azonao intsony izy fa aza manenjika azy. Efa lasan'Andriamanitra tamin'ny loakandro ange Rabiry e. Anjaran'i Leo indray ny tankina sy gina. Nefa raha amin'ny toetra amam-panahin-dRabiry, lasan'Andriamanitra tokoa ve? Sao dia lasan'i Losifera kosa e, fa fahazaran-dratsy amin'ny fitenenana ihany ny an'i Kalakely. Ah, fa naninona? Hoy Raje kepokepoka. Izany e! Nisy namono. Azony sahady ny valin'asany. Haingam-piasa Andriamanitra. Ary tiako be ny fiasany. Nihomehy tsiravina ilay tovolahy nijery azy sy ny hevi-jazany. Tsy fantany akory fa hasarotam-piaro amin'ity zazavavy ity ange ny loharanon'izany rehetra izany. Ah, aleo any amin'izay izany fa mahatsiravina ka. Hoy Raje namadika ny tafa. Eh, ny amin'ny fiarahantsika mba ahoana amin'izay ary? Angaha moa tsika miaraka indray fa tsy hoe miresaka fotsiny? Hoy Kala tsy naharitra fa nimehy. Sady tsy tonga ianao tamin'ny fotoana nifanarahana ko. Dia efa nisy olona niresaka tamiko any. Afa-tsy iny aho. Ianao no te ho taraiky amiko. Ny baolina tsy miandry marary. Eh, Kala, ahoana re no andreseko lahatra anao iny fitiavako e? Eh, tena tiako ianao fa aza atakalo amin'izany olona izany ahy e. Ary tena vonona ny hampiakatra anao aho fa tsy hoe hanadaladala fotsiny akory. Mba marina daholo ve izany lainga be izany? Mhm, tsy laingako izany e. Ekeo moa ny fitiavako e. Fa ataoko tsy ory n'inon'inona ianao eo anilako. Ampiadaniko marina e. Ary tsy avelako ho tra-pahavaratra izany. Nitalaho fatratra ilay tovolahy. Hila handadilady mihitsy ny mba horaisiny. Tsy nahaleo ny fisisihany kala ka namorona antony hafa hialana elany. Nahiliny tany amin'ny raibe sy renibeny ny resaka. Teo no eo ihany Raje dia nandeha niseho tany. Toa zaran'ireo koa aza nisy mpangataka hisy anakipilizany an'ilay vahiny hafahafa toetra, ka dia tapaka vetivety ny dinika. Eh eh, ny anay io mbola voatavo tsy mifandraka e! Hoy rangahy teo am-pifandaozana. Tsy mivoaka an'io varavarana io raha tsy vita fomba. He, ataovy malaky raha te hanana azy nareo. Eh, eny e! Hoy ny akon'ny teny an-tokotany falifaly fa nahazo toky. Alefako aty ny reniko amin'ny herinandro dia miresaka eo nareo. Velombolo indray izy mivady iny takariva iny. Heveriny ho tojo ny olona sahaza azy ihany ilay zafiny. Eritreritra mantamanta anefa izany. Na lasa aza ratompokolahy, tsy azo lazaina ho afa-doza ry zareo raha mbola velona miririhy eny koa i Sadaty sy ny hagegeny. Le io ange ka mambanoana efa te hamihana koa eo an-tratran'ny hazany e! Aza henony amin'izany fotsiny fa ho asa ny fipoakan'ny hatezerana. Sadaty foana? Ny ankizy aza mbola rifatra milefa rehefa io efatrefatra io no mikorisa moramora mihazo ny lalan-kely. Asa na dia efa nisy nanely tsao koa fa tsy mety ho afaka ao an-tsain'ny kilonga an-tanàna ny fiheverana ity lehilahy vahiny ity ho mpangala-jaza. Any ambadimbadika any ireo vao samy manarangarana ny diany. Mandroso miadana anefa ny fiara dia nitsatoka naka sisiny teo anoloan'ny fonenan-dry Kala. Hita ho tsy mihambahamba mihitsy Ingahy mamakivaky ny tokotany sy miditra ny tokonana, toy ny efa zatra sahady. Efa mihevi-tena ho zanaka an-trano koa angamba. Nisintaka moramora izy mivady tompon-tanàna nony vita ny fifanantsafana. Haninona aty indray moa izany ianao ity? Haka anao. Za hoa mila miaraka aminao. Ny anao koa dia izany foana. Efa afaka izay ny olanao. Andao amin'izay ho any amiko. Ary raha ataoko hoe efa misy mangataka aho? Ianao angaha mpakatra akory? Aza mandainga kiala. Sa Te ho maty tahaka ny bidy koa? Te hanaraka azy any am-pasana koa ianao ity? Tanky ny kiala. Azony tamin'izay fa izy no atidoha nikotrika nanjedaka an'i Biry. Nipoitra tsikelikely ny marina. Nosembanin'i Sadat ny lanitra efa madio. Natsikafony ny fotaka efa mitsika. Fa sahany ny mandrahona tsotra izao. Nihemotra indray Ikala. Naveriny nakatona ny fony efa saika antanilanilany teo, ary izay vao hihidy aminy tokoa. Mba somongako re izany fa aza mora tezitra tse a! Hoy izy nampitony ny fitroatran'ny ry lehilahy no sady nampitony ny tahony rahateo. Ny volako laninareo, za arirariranao foana. Tsy manaiky an'izany aho. Za nga moa mandà? Ie. Fa tsy tiako za aloha tolotona eo fotsiny. Za mbola madio. Mbola madio? Hoy Sadaty, taitra indray. Izay ilay notadiaviny hatramin'izay. Dia revo nandinika fatratra ny toe-bikan'i Kala izy. Ie. Hoy Kala mba nijery malefaka azy koa. Ha! Tiako be izany. Tiako ianao Kiala a! Alaiko ianao. Raha ka. Hoy Kiala. Ataovy aloha ny fombanay dia misoratra. Tsy maninona, atao izany. Hoy izy niseho vonombonona. Za tsy mila fombafomba be ka! Izay tokony atao ihany. Tsy mila olona betsaka. Nilamina iny. Nifandray ihany ny tadin-dokanga. Nantsoina ny lehibe. Nilaza ny fikasany ireto ankizy. Nefa ankizy inona moa? I Sadat ve ho ankizy fa mba fomba fiteny ihany izany ilazana ireto mpanambady. Niahotra izy mivady lehibe satria efa toy ny nifanaraka koa tamin'ilay tovolahy avy any Marololo. ary variana tamin'ny fihetsin-jafiny nanapatapa-poana teo. Tsy sahy nitsipaka samy maso nefa fa mba madikena maso ilay rangahy teo ihany ka nilaza mbola handinika tsara aloha fa tampoka loatra hono. Lasa Sadaty rehefa avy nampandripandry resaka. Vaky kosa ny lohan'izy mivady. Inona no atao? Omena ilay teratany mpiray tanindrazana amin'ny tena ve kialakely? Sa afoy ho an'ilay vahiny efa nitsinjo ny fahosany? Izy roalahy ireto izany no mpifanandrina tafakatra hiatrika ny famaranana. Etsy ho etsy ny onjam-peo mitatatata ihany, milaza ny zava-misy amin'ny tanàna manodidina. Novoiziny tato ho ato ary mbola nohamafisiny teo fa tsy ara-dalàna io fitrandraham-bato manamorona ny ala atsinanana io. Noho ilay toerana tafiditra amin'ny faritra arovana ary tapa-kevitra amin'izay hono ny fanjakana fa handray fepetra hentitra ny amin'izany. Vonoy ihany izany radio izany fa tsy misy iresahana milamina ka! Hoy ramatoa be hita ho nikorotan-tsaina. Ny zanak'atidoko aza ity efa hila hivadika aho. Nahidin'ingahy rainy ny hamafin'ny feon'ilay vata fampielezam-peo nanarahany vaovao dia nifantoka ity zava-manahirana vao mafana ity izy. Raha isa-daty no raisina, hanao ahoana ny alahelon'ny mpiray rà sady mpiray foko aminy rahateo? Io mba tovolahy efa mba matomatom-panahy sady mba manana ny maha izy azy ihany koa raha ny fihariana no asian-teny. Etsy ankilany, le vahiny na manan-katoraka aza karazan'olona tsy dia azo antoka loatra. Eny, kibony aza kibon-dabiera. Raha Raje kosa no ekena hanao ahoana ny fidingan'ny rambon'ny Sadaty? Angamba dia ho tsindron'antsy tsy hifankahitana hiafara amin'ny faty olona indray. Very hevitra teo ireto ray aman-drenibe. Hany heriny, niera tamin'ny tsikala kely ho tompony. Raha za, hoy Kala. Samy tiako izy roalahy ireo. Ho ampirafesinao izany izy roalahy? Hoy ny renibeny. Ampirafesiko mihitsy hiady faty any. Izany le veziny eto isan'andro. He, oka kely fa tsy te hahita korontana lava eto aho hiaka-midina any amin'ny fokontany any a. Lazao anay fotsiny izay tena andrin'ny fonao andinihanay azy tsara. Azonao izany? Ny tena marina ry Bala, mbola tsy mazoto ahy. Nareo foana no manesika ahy amin'izany. Angaha sitrapoko ny nanaiky an'i Sadaty teo? Voatery aho. Dia nanaraka fotsiny ny teniny. Ary nareo sy Rajery koa nifanaraka teto fa tsy za e! Za nangina foana. Nisafoaka izy mivady nandre izany. Tsy nampoiziny ny hevi-jafiny. Hay, fanadalana olona fotsiny no nitondrany ireo taminy. Rehefa tsy hitany intsony izay handavana ireo lehilahy ireo dia natolany any amin'izy mivady ny raharaha. Nandaitra taminy izay nahiditra ka nasesiky ry Rasera tao an-dohany. Izao tonga masaka ara-poto-kevitra ary manomboka samy mijoro izy fa tsara namana mpampirisika. Rehefa nandinika sy namakafaka lalina teny ireo ray aman-drenibe dia nanapaka fa atsahatra hatreo ny amin'ilay tovolahy avy eny Marololo ary aroso kosa ny amin'i Sadaty sao dia mivadika biby eo ilay tia. Io no efa rahona mitatao ka sarotra tohanana sady efa mandrahona rahateo ka sao ahitan-doza. Efa nikaikitra ny kankana misy varaingona torany ireo ary norangorangony ihany kanina natsipitsipiny ka zao sarihany moramora amin'izay hanaiky ny sitrapony. Dia vita ny dinika. Voapetrapetraka ny fotoana hanatanterahana ny raharaha. Efa dodona moa ny Sadaty ka tsy andrasana ela intsony izany. Filaza ny hoe tapaka fa ny tena marina na ireto olon-dehibe aza tsy nanan-tsafidy loatra fa nanaiky lembenana, nandroso amin-tahotra, miandry izay hidonany any. Manindrontsindrona ihany ny eritreritra nefa malaky voasafosafon'ny tombontsoa efa noraisina sy ny mbola andrasana izany ka tsy re loatra ny fanevitevikany. Ny hanilika an-dRaje mantsy ho vita ihany na mahamenatra aza izany lehibe mivadika amin'ny teny nomeny izany. Fa ny amin'i Kialakely sy ny hoaviny kosa mba hanao ahoana? Kanjo tony tsikelikely ny ahiahy rehetra. Nirotsahan'ny tafika ilay toeram-pitrandrahana. Voaroaka tao daholo ireo olona marobe tao ary nambenan'ny fanjakana ilay faritra arovana. Mihoatra izany, nafotaka ny fisavana ireo mpitrandraka, indrindra ny vahiny tsy manana taratasy mazava sy ara-dalàna. Dia nanjavona tao anatin'izany ry Sadat sy ireo Sri Lankey namany. Lasa ny iray volana sy ny roa volana, fa sady tsy nipoipoitra teny no tsy re poipoka intsony izay tany nalehany. Siosio sisa nandrenesana fa efa any Antananarivo any izy. Fitsoahana no nandaozany ny tanàna. Afa-doza ry Ingahy Randriamamenakavy. Namono gisa mihitsy tsy noalokalofany teny intsony. Teo aza ny tandindominy fotsiny dia efa namparikototra fadiranovana azy telo miafy. Dila izy voavaky izany rehetra izany. Ny soa nataony sisa tsaroana. Mba nisy fiainana nahirany ihany mantsy. Ny fikatonan'ny rano aza zary tsy tsaroana tamin'ny fandalovany. Migodàna ny lalana ho an-dRaje ny hibata ambongadin'ny amboara, any Kalam manko e! Tsy misy intsony ny vato manakatsakana na hazo mitsivalambalana tsy hahatanteraka ny fikasany. Efa nitsoaka an-daharana ny mpifanandrina aminy, na ny marina kokoa, nampiatoany ny nataony tsy ara-dalàna ka namela ny kianja andihizany samirery. Ireo raibe sy renibe rahateo efa nanaiky azy hatramin'ny voalohany ka narosony ny reniny hanao ny resa-behivavy. Ny resa-behivavy dia fomba ataon'ny renin'ilay tovolahy na izay vehivavy akaiky azy amin'ny renin-janak'olona hovadiany andinidinihana izay tokony atao amin'ny fampitambarana ny ankizy. Izay masaka eo no taterina amin'ny lehilahy loham-pianakaviana. Vakiloha sy tsy tafapetraka kosa ry Kalamina sy ny mpanoro hevitra azy. Mizotra tsara tsy misy mivaona amin'izay niheverana azy ny tetika. Mizotra tsara tsy misy mivaona amin'izay niheverana azy ny tetika hatreo fa ny famaranana azy no toa anahirankirana. Eto vao tsy hitany intsony ny handravana ilay fikasana tsy hipaka hatramin'ny farany. Na eo aza mantsy ny taona somary mifanalavitra, mbola tanora ilay tovolahy ary indrindra tsy misy ho kianina loatra ny aminy. Izy mpitovo, ny tanimbary sy ny kibota ananany, ny toetra amam-panahy mba azo efiana raha mitaha amin'ny teo aloha. Zay tsika vao kenda. Hoy kala ketraka. Ho very aho fa tsy misy niniana azonareo atao tsony. Aza mbola kivy Rakia a! Hoy Rasera nampahery azy. Miaraka amin'Andriamanitra isika. Hitantsika foana ny atao. Efa hiroso izay. Ny reniny efa nandamin-dresaka tamin'i babay. Za aza efa nijanona tsy hianatra intsony. Izay vao gina tsy nahaloa-peo Rasera. Nihenahena velona teo am-pitoerany teo. Nitsiry teo indray ny hevitra hampandositra an'i Kala fa raha mbola mijanona amin'ireo antitra ireo, asesiny hatrany. Ny toe-tsain'ireo efa lomorina amin'ny fampanambadiana. Dia alefa aiza anefa? Ny reniny tsy afaka mandray, ny zamany manahirana ny vadiny. Sa ho raisintsika tokoa ve izy? Hoy Rasera nibanjina am-badiny. Ka nahoana moa e? Hoy Rotsifotsy tsy sarotiny. Raha raisinareo aho tiako be izany. Hoy Kala falifaly. Tena vonona? Hoy Rasera naka toky tsara. Na dia androany dia androany aza. Hoy Kala nientanentana. Izaho no ataovy zanakareo dia Rojo antsoiko hoe dada dia sera ataoko hoe neny. Sambatra be ry ara tanteraka izany. Nentana ny kibo tsy manan-tsolofo. Ho tretrika tokoa izy mba ho tony nofinofiny hatrizay. Raha mba hisy molo-jaza faly hiantso azy ho neny. Saingy zanak'iza moa no azony terena hanonona azy ho izany? Niontana tsy latsaka izany koa ny fon-dehilahy. Tsy efa niriny hatry ny ela va ny hanana io kiala kely io ao an-tokantranony? Baliaka feno amin'ny ranany izao ny endriny mandre ny resany. Tafahoana ny tia sy ny manina. Hita ho tena mifangia am-po izy telo miandry. Tonga dia toniko aty izany ny entako rahariva? Hoy Kala tapa-kevitra tokoa. Tsy mety izany. Hoy Rasera. Aleo aloha angatahanay amin'izy mivady ndry izay vao makaty. Kivikivy tery Kala efa vonombonony iny. Eh, nefa alohan'izany a. Hoy Rojifotsy. Tsara koa tsika raha miresaka izao olana izao amin'ny fokontany fa eh, tsy manao rano dikan'ny zinga. Eh, sao misy azony atao na hevitra atorony. Masaka ny lamina hita. Novelesina ny vy dia ny mafana satria mihazakazaka ny fotoana. Ny ampitson'io ihany dia efa teo anoloan'ny ray aman-drenin'ny vahoaka izy roa. Eh, tsy dia misy inona akory e. Hoy Rotsifotsy. Fa mba mila famonjena aminareo mpitondra fanjakana izay. Eh, tsy hitanay izay any an-tampony any fa eh, fa nareo aty ifotony no itarainanay amin'ny kalamina atosiky ny balany sy ny babay ananambady ity. Izay angamba mety ho efa renareo tsiliantsofina ihany e. Inonareo moa izany kala? Hoy ilay mpiadidy ny tanàna nitsatsaingoka. Mpiara-monina fotsiny izay. Hoy Rasera. Saingy ny tenako manokana vehivavy efa nandia an'izao diavina izao tamin'ny fahazatovoko ka mahatsapa lalina ny tsy mahamety ny atao aminy. Zaza mbola tsy manam-panahy ange kaly e! Ka aiza no aiza mitondra tokantrano sahady? Raha ny fahalalanay koa Andriamatoa Filoha dia raràn'ny lalàna velona eto amin'ny tanintsika ny fampanambadiana zaza tsy ampy taona. Isaorana ny fanjakana nanapa-kevitra an'izany ka nisakana ny fanatanterahana ny fifankatiavan'ny zatovolahy sy zatovovavy tsy feno 18 taona. Tena fitsinjovana ny hoavin'ny tanorantsika izany e, indrindra moa ny zazavavy. Ireny lazainy ireny aza ange efa tovony e, fa ity entinay aminao ity mbola zaza mihitsy. Mba manao aneky aminao ma izany hoe zaza 12 taona mpanambadiana izany? Zazavavy vao haniry nono? Mba mety edy ma? Izany no angatahana hevitra sy fandraisana andraikitrareo manam-pahefana eto an-toerana. Any sisa hoe azony torahana. Fa tena mijaly ny ankizy e. Mba efa nanao izay fantatra ihany izay fa lany eky ankehitriny ka eh, midodododo aty aminareo e. Ie, manahirana tokoa izany an. Hoy ilay lehiben'ny fokontany. Ary misaotra anareo mivady aloha tsy mitazam-potsiny izay tranga hafahafa tsinjonareo e. Tsy hoe tonga mampandre anay fotsiny fa nanao koa izay heverinareo ho tandrify anareo. Heveriko fa ny fandraisana andraikitra ny tsirairay toy izao no hampivoatra sy hampandroso haingana ny tanànantsika. Kanefa hoy aho hoe raha mankatò ny fianakaviany dia raharahan'izy mianakavy ihany izany. Tsarovy fa na izahay na ianareo dia samy tsy afaka manohintohina ny fahafahan'ny hafa. Dia avela ho simbasimbainy fotsiny izany ny zazakely? Tsy hoe mijery fotsiny fa zo fototry ny isam-batan'olona ny hanambady na tsia, ka tsy azon'iza n'iza idirana. Izay no mahasarotra ny mitsofoka amin'ny fanambadiana nentin-drazana. Na hisakana koa aza mantsy, hatreo amin'ny fisoratana amin'ny commune ihany no misy ny fahefam-panjakana. Kanefa amin'izany aza raha manao fanekena ireo ray aman-dreny mpitaiza dia mbola azo aroso ihany ny fanambadiana. Nivalaketraka izy mivady. Zaza mbola tokony hilalao sy hianatra ange ry ingahy roa i Kalamina e! Hoy Rotsifotsy. Mbola tsy amin'izany fanambadiana izany ny fony sy ny sainy. Fantatro izany, kanefa atao ahoana ary e? Hoy ilay lehiben'ny fokontany. Avelao anao fa izy mianakavy ihany ny baby ny vokany. Sa ianareo manan-kevitra? Azonay atao ve nefa ny mandray azy ho ao aminay e? Rehefa tsy ho vitan'ny ray aman-dreniny ihany toy izay atao an'izany ilay zaza? Hanangana azy nareo? Azo atao raha voamarina fa olona azo antoka nareo ka manaiky ny fianakaviany. Vahaolana iray ihany koa izay. Azo antoka ahoana moa? Hoy Rotsifotsy. Raha tokantrano marim-pototra ny anareo ary misy fihariana mahavelona tsara, Fa tsy hiala an'Ankatso akory ilay zaza dia ambodepona. Kentsona izy mivady. Tsy misy feniny ireo fepetra ireo. Inona moa izay fihariany mitsipozipozy kely? Ary ny fanambadiany, tahaka ny ankapoben'ireo mpiray tanàna aminy ihany, tsy misy vita sonia tany amin'ny birao fa nionona fotsiny tamin'ny fombafomba teny. Tsy mahagaga raha maro ny zaza tsy manan-dray ao an-tokantranon-dreniny. Izy tenany aza moa impito nanambady. Nifampijery izy mivady dia samy ketraka. Tsinjon'ilay rangahy mpitondra vahoaka izany ka nampahereziny haingana. Aza reraka be ohatran'izao nareo fa hiezaka anefa ny adidinay izay. Izay vao mba nisento kely izy roa. Mangirana tsy mahabe fanantenana anefa. Mazava mantsy ny fanazavany teo. Ka tsy maintsy mitady paika hafa izy mivady hiarovana ny voninahitr'ikala. Kanefa hisy paika hafa inona tsony ankoatra ny fanatonana azy mivady lehibe mpitaiza moa? Fantapantatra ny hamaivan'ny ho fandraisana hitsena fa Novimbininy izay mba hery kely ananany. Ary na eo aza ny resaka fananganan-jaza efa mahakely finoana be ihany, fara hevitra ananany io ka tsy natao ankambo. Fa tsy misy mangidy tsy andramana hono ary tsy misy mangataka voa-tehamaina rahateo. Ny ho avin'ny Kalam no any banjinina eo anoloana. Ireto izy mivady dia matimaty amin'ny zanak'olona, indraindray ilanao vivery ny ainy mihitsy. Tsy niteraka tokoa ve dia mahatsapa lalina ny hasarobidin'ny zaza? Inona dia mahaserotseriny azy ireo amin'io kiala kely io? Rojo fotsy izany, le nentanina tam-boalohany, izao lasa manana hafanam-po tsy hay tohaina. Efa dia nivoaka ny trano izy roa no nihazakazaka avy any kiala. Nampanantsoin'ny fokontany hono izy telo miafy. Niresahany, nifandinihany ary nampieritreretiny lalina ny amin'ny fampanambadiana azy. Velombolo ery ilay zazavavy nitantara ny natrehany tany. Nampitombo ny heriny ireny. Tsapany fa tsy irery izy fa mba misy mijery ihany. Izy mivady lehibe kosa sorena sy nivonto fo. Raisiny ho fanalam-baraka azy ny nataon'ilay mpitoroka, izay azony onona ihany na tsy nambara mivantana taminy aza. Nahemotry rojo fotsy indray ny diany efa an-dalana. Nandrasany hangatsiatsiaka ny fon'ireo olona alehany. Andro hafa mihitsy izy roa kely vao inty nandom-baravarana. Nampandroso tsy saziko ingahy Randrema. Vahiny moa ka horoahana ve? Izay ho ventesiny rahateo mbola mifono any am-pony ihany. Azo ny toerana. Vita ny arahaba sy ny sava ranonando. Ia, ka kabarinareo avy eo ary fa dia efa hita maso e. Hoy ingahy Rainy namototra ny anton-dia. Eh, tsy dia misy fa araka izany e, mba mitsiditsidika. Zay ity manao azafady manao azatsiny fa mba te hiresadresaka, mba te hidinidinika aminareo ray aman-dreny hajaina tsy atoro voanjo adina. Eh, tsy hita moa fa ny hevitra tsy azo tsy amin'ny olombelona ka Raisinay ho adidy ny tsy misorona milaza izay mba kely fantatray ka aza atao mahadiso ary aza atao mahavoafady e. Eh, tsy ny amin'inona moa izany fa ny amin'ny kala. Eh, zanaka Irahamanana izy iny na hainareo aza ny loharano nipoirany ka irahantsika mijery izay mahasoa azy. Ah, gagagaga ihany izay raha nandeha fa avoakan'ambady ato ato izy. Eh, mifona re tompoko, mivalo re, ka tsy mbola tokony hiandry kely ve e? Sao dia lasa aloha e! Mbola zaza ange io fa tsy tovony akory e! Avelao re izy mba hankafy ny lalaony sy ny fahazazany e! Avelao mba hianatra kokoa hahita ny fivelaram-piainany. Eh, tsy hoe misalovana ny anjaranareo mpitaiza izay fa tsy mandro aho ny saina raha amin'ny lalana tsy mahasoa azy akory no asaina izorana. Nihidy vaza ny Ngarandremo. Efa tsy tafapetraka intsony ny vadiny fa efa mangidihidy andoatran'ny hafenoan'ny fony ka io manidintsidina eran'ny trano, mivezika atsy mivezika aroa. Euh, misaotra ingahy nitondra ny resaka. Hoy rangahy hentitrentitra. Hay ve izany ty anton-dianareo e? Noheveriko ho saka mate hanafosafo, hay kary mate hively kifafa? Tsy misy raharahianareo izay raharaha tokantranonay. Ny anareo goana atrehana. Raha te hanana nareo ry zanako isany dia mba miteraha ho jerena fa azy ny an'ny olona no ianaraka indry. Tsy niarahana namolavola io akory ary tsy ialazy vao zaza vao omaly mihitsy no hampianatra anay hahalala izay mahasoa ny zafinay fa mipetraha lahy tsara. Na zaza tokana aza tsy anananareo akory. Vaky ady mihitsy izao ataonareo izao. Mbola tsy afa-po ihany ny teto varavarana nandefa izao fatin'olona rehetra izao taty aminay manko nareo fa dia ny tenanareo mihitsy izao no tonga mangarom-biby an-davaka aty. Fa mitady inona loatra nareo reto e? Sa miseho ho anareo iza? Zao anefa no idiro ao anatin'ny atidohanareo a! Na ho tapitra alefanareo isany aty daholo aza ny vahoakan'Ambatondrazaka Raivohitra sy ny mpitondra fanjakana rehetra. Any an-tampony any, tsy mampiova ny hevitray n'oviana n'oviana izany. Ataovy farany izay andefasanareo azy aty. Izay koa moa angaha nangalatra tany an-tranon'ny lahy, notorian'ny lahy any amin'ny fokontany. Raha naterak'i lahy io, ataovy amin'izay farany itiavan'ny lahy azy, botribotrio eran'ny trano dia kolokoloy tsara. Fa ny asanay kosa aza tsabatsabahana fa miady isika. Eny re tompoko izay a! Hoy Rasera. Ny angatahanay farany raha mavesatra aminareo ny amin'i Kala, avelao izy mba ho any aminay fa etoanay ny fiainany. Izay rahateo moa hitanareo fa tsy niteraka. Aza manahy fa any mikolokolo ihany ny anjaranay e! Tsy ho verany tsy ho zafinareo akory izy. Vao mainka nisafoaka izy mivady lehibe. Tia miteniteny foana. Hoy Rafotsy nandrombaka resaka. Zaza tsy tiana angaha izy io sa zaza tsy orin-trano no atao sesi-dohalika e? Sa manana tanimbary iray vala omena anay nareo no mitady hanonitra eto aminay ny harenay? Ary izao no teniko farany amin'ny tena ry kalamompo ty a! Raha mba te hanana, miteraha. Aza mitavandra ny an'olona fa ny an'olona tsy omena e! Kepoka sy gina izy roa kely. Nantsiaro tena ho misavoamboana toy ny tapak'ahitra entin-drivotra, bory ny vava, tsy nanan-kalahatra intsony. Ampy izay. Hoy ingahy rainy. Misy ho tsakotsakoana izay raha mihoatra izay sao dia tsy telinareo indray. Mandehana mivoaka any ary aza midikiditra aty amin'ny fiainan'ny olona fa tsy zanak'i Rahamanana izany iny. Ny tenanareo aloha heverina dia Fantaro tsara ny antony mbola tsy anananareo taranaka hatramin'izao, sao kapohan'Andriamanitra. Io ramatoa io ilay nitiaviny fahiny. Io indrindra ilay voaloham-pitiavany. Saingy noho ny antony samihafa dia voatery nifandao. Nilaozan'ny tenantenantenan'ny taona mantsy ny fianarany dia niroso tamin'ny fameloman-tena ny tovolahy. Rava hatreo ilay fiarahana mamy fa nisampana ny dia. Zary nisokajihina ho kilalaon-jatovo ireny. Vania? Hoy Rotsifotsy. Manao inona aty aminay? Nanatona ilay vehivavy mitrotro zaza tokony ho efa herintaona mahery. Hay, Rotsifotsy! Mamonjy raharaha fa ianao izao no manao inona aty aminay? Aty mihitsy aho no mipetraka efa ho taona vitsivitsy izay ka. Ka za mantsy gaga ko. Raha zanatany teto mba fantapantatro ihany. Eh, dia aiza ramatoa? Any an-trano. Ary firy izao ny ankizy? Ty an-tanàna ity izao ny fanintelony e. Ny voalohany. Mahamokatra kosa izy izany ko. Nalady hofana tao amalo kely ihany Rotsifotsy. Nalaky nitsatsaingoka. Raha navelany farany iny resany iny, mety ho nitsimbadika ny tantara. Saingy tsy nitohizan'i Vania intsony ny teny notapahana. Ny taloha niarahana no natamberiny indray ho tsaroana. Naninona aloha ny nandosiranao e? Tany ianao dia tsy hita. Za amin'izay niandry amin'i Paoly teto, niandry ny nifin'akoho tsy haniry. Za koa mba tsy nanam-po ny saraka sady taminao e. Hoy Rojo. Nasamboaravaran'ny fiainana teny aho dia taty ny niafarako. Dify ianao. Hoy Vania. Vao nihiratra ny saiko ahy nataonao kilalao fotsiny aho. Na mafy aza nefa ny netiko, nozakaiko ny hafa anjarako. Tsy nihevitra izany velively aho ka. Nisy fotoana aza niverenako tao Ambato saika hoe hitsidika anao saingy efa olon-kafa no sisa tratrako nipetraka tamin'ilay trano nampianatra ny fainareo. Tsoriko aminao fa nanozona anao ho mpamitaka tamin'ireny ary niantso tody mihitsy. Angamba izany no tsy ananako taranaka hatramin'izao e. Hoy Rojofotsy nangasihasy. Vaky ny hehy Vania ho fanesoana ny fahavoazany. Zany ka! Lozy mandehandeha any ihany. Raha taty izay efa firy? Tsy hoe mandatsa fa sahaza anao izay e. Tokony ho lanjalanjainareo lehilahy ihany ny ataonareo fa aza mihevitra ny tsy ho tratry ny aloka koa. Sahaza azy? Giny rotsifotsy. Nitsakotsako ny fiainan'ny voalatsa. Hozatra tsy teliny iny resaka iny ka nalohany. Raha tsy diso aho. Hoy izy namadi-dresaka. Havan'ny tompon-draharaha ianao? Ee, havany akaiky mihitsy. Inon-drikala izany ianao ka? Hataonao inona anefa izany? Eh, mampalahelo ahy izy iny e. Hoy Rojo nisento. Nahoana? Hoy Vania gagagaga. Ny amin'io raharahana io ka. Eh, be ny tiako resahana fa raha mety mba mahazo mihaona aminao manokana ve aho rehefa avy eo? Mba amin'ny toerana milamindamina fa tsy eto e. Eh, Rojo! Hoy Vania. Samy efa manambady tsika ka oka tsy hifanadala tsony. Samia manaja ny azy avy. Rehefa iny ny anjaranao dia hajao foana. Oka re ny lasa homba ny lasa. Eh, tsia. Eh, tsy ny amintsika ange no ilako anao fa ny amin'i Kalam e. Mba miangavy re. Ha? Kalam? Ho sazy nandosiranao ahy aloha dia mba mamaly faty koa aho izao e. Tsy afaka aho. Sady mbola be raharaha koa izay ka tsy misy fotoana ahafahana mitatasika. Maika ange izany e. Aza atao vazivazy eky ma fa resaka matotra ny ahy. Efa hoe tsy manam-potoana aho a! Hoy Vania toa vao mainka nikanikany. Fa raha vao milamina kosa izao raharaha izao na rahampitso hariva fotsiny aza dia izaho indray no hangataka fihaonana aminao ary miresaka malalaka isika amin'izay. Sady efa nanao tari-dositra ilay ramatoa kely fa tsy te handre ny tohin-dresany. Eh, Vania! Hoy Rojo niantso azy efa nihataka lavitra. Tongava amin'ny tsy mandrimandry rahariva! Hoy io lasa ihany. Nihazohazo foana teo Rojo fotsy. Efa dila ilay iresahany. Ho saziny tokoa fa dia tsy nasian'i Vania lanjany ny fitalahoany. Iny ny fara fanantenany. Mba vintana kely nitsimoka kanefa maty masony sahady. Ny tsy mandrimandry dia le lanonana iarahan'ny fianakaviana ho fiaretan-tory iandrasana sy itsenana ny andron'ny raharaha. Ketraketraky rojo fotsy. Aniny nanatrika izany izy. Nisy ihany fihetseham-pony nifanehina indray tamin'ny olon-tiany fahiny izay nampatsiahy ny androm-pitiavany kanefa izany tsy nahasarona ny alahelony an-kiala andeha hanambady. Ary tsy izy irery no sendra olom-pantatra tamin'ireo vahiny marobe tonga teo an-tanàna fa na Rasera koa aza no ny harivariva teny am-patsakana mba tojo koa izay olona tsy zoviana aminy tamin'ny fianakaviana. Sira. Zaraina? Manatrika io eo izy dia indray miverina ao an-tsainy toy ny hitany sary amin'ny takela-damba iray mivelatra eo ny lasa niombonana tamin'ny rehetra. Zaraina. Io ilay lehilahy nanetsika ny fony voalohany teto an-tany saingy zazalahy faharoa sahady niarahany teo amin'ny fahefatra ambin'ny folo taonany monja. Io ilay nilokaloka taminy iombom-pitia mandramaty. Io ilay nitondrany voka hany zaza tokana nipetraka tao an-kibony. Kanefa samy mbola zatovo kely eritreriny moa tamin'izany ka natosiky ny tsy fahamatorana mora foana tamin'ny adiady dia mody ny hasarotam-piaro no atao fototry ny disadisa. Zara raha nandia herintaona ilay fitiavana natao hijoalajoala dia indro nidaraboka. Ary ny nampalahelo indrindra ka ho tadidiny mandra-pikipy ny masony dia ilay sombin'ny ainy isaika iankinany tsy maintsy nitetitetehina tao an-kibo tao noho ny tody volana fa tsy tafavoaka ho ety ambany masoandro. Tery mantsy hono ny vositran-jaza noho ny fiterahana aloha loatra. Kanefa tsy nisy fandidiana azo natao tany amin'ilay toerana ambanivohitra nihetsehany. Ny renin-jaza rahateo efa nanipy fonon-tanana fa natolony ny mpampivelona ny raharaha. Ka ny fara hevitra io dia ny fandrasarasana velona ilay zaza no natao mba tsy hanambaka ny ain-dehibe. Nangeriko izany. Nangirifiry indrindra ho an'ilay kibo nifonosana nitondra folovolana. Fa nofo triarina amin'ny tenany saingy tsy maintsy niaretany. Tsy izany ihany fa mbola potika hatramin'ny tranon-janany. Dia tapitra hatreo koa ny nofinofiny hanan-tsolofo. Ny holatry ny ratram-panahy navelany sisa no mbola hita mangotanatana. Sembanin'izany tsy aha-mangidy teo amin'ny tantarany izany ny eritreriny manatrika eo ilay lehilahy ka tonga manjombona izay jereny. Nahitany faisana eo. Izany lahimatoa Angaran-dremy e! Hoy izy, vao mainka tankina Rasera. Hay ve tsy olon-kafa ity zamazama lava tsy afaka am-bavan-kiala isaky ny mihetsika ity? Hay va re ka olona tsy zoviana aminy ny tompon'ilay anarana iantsoantsoana azy mivady ireo? Fa izaraina ihany no hizara ary hizara no hizama. Fantany tahaka ny paosiny Raleigh io. Hay ireo ny ray aman-dreninao tsy nitondra anao ahy mihitsy tamin'ireny e! Misaotra fa mety amiko ihany izany na izao aza. Mbola tsy nisy matotra tsika tamin'ireny. Dia za irery mizaka ny vokany fa nareo lehilahy kapay tsy hita fery e! Vao tafahoana ve dia hiady e? Fa aoka mba ho lafiny tsara no tsaroana e! Mahita anao aho dia tsaroako indray ny lasa. Nifankatia kosa ange isika tamin'ireny e! Samy manana ny tsaroany isika zaraina a! Ka aza fohazina eto ny lasa. Ny ahy ny tadidiko dia ny mafy indrindra nentiko, ny zogako nenina mandra-pahafaty niarahako taminao ka tsy tiako hihatra amim-behivavy intsony. Tsy azoko izay lazainao. Hoy Zaraina nihanahana. Ny amintsika fa tsy asiana resaka intsony ka ny amin'ikala no itodihana e. Zaman-jaza ianao fa anadahan-dreniny. Miangavy anao aho, mitalaho sy milela-paladia mihitsy aza. Raha mba tianao ihany iny zanak'anabavinao iny, aza aroso amin'io fanambadiana io. Fa nahoana e? Hoy Zaraina mbola tsy nahazo tsara ny fandehany. Inona no olana? Izany ve dia tsy takatrao e? Sao dia mba tsy ianao ary io? Ka tsy azoko ko. Miresaha aminy. Tsy hampatsiahy anao ny tantarako navelanao aho fa sady marary indrindra ny aiko izany no efa fantatrao tsara rahateo ka ataovy hianatra ho an'ny zanak'anabavinao. Tsy afaka miaraka intsony izany isika? Sempotry ny hatezerany Rasera. Nobatainy ny rano niraisiny ary nadobany hifendraka tamin'ilay io. Nihoraka izay rehetra nahita teny ho eny. Kotsatra any an-tampon-doha ka hatrany am-paladia toy ny natsoboka tany anaty dobo zaraina. Mba tezitra ihany io fa tsy afa-nanoatra. Any heriny, niala tamin-kenatra, nataon'ny olona eraky ny lalana fihomehezana. Mangatsiatsiaka ianao izay. Hoy Rasera nentim-po, niverina nantsaka. Afaka misaina tsara. Notantarain-dRasera tamim-badiny vao tonga tany an-trano ny zava-nisy ka revon'ny mety ravina izy roa. Afaka izany izay ny asiranao? Mandreraka rangahy ty a! Hoy Rasera niseho kizitina. Ny efa tsy fahatsapan'izay nahazo ahy ka tsy hatakaran'izay olan'ny kalama aza efa mahakiriana. Dia mbola ampiany indray izany. Tsy ny loza ho avy no atrehany fa ny tenany mbola adalainy. Tsy Rasera irery no tsy tohinina fa na i Rojo Fotsy koa aza mba nanjary sorisorena. Tonga vitsivitsy teny hatry ny aninkeo, toa maimaina. Mitoetra ao an-trano, tsy verivery dia. Mivoaka any ivelany, mifanena amin'ireo fianakaviana misahoabahoaba etsy sy eroa ka vao mainka kivikivy. Ho lasa ihany kala, ho vita ny aminy. Nirotsaka ny haizina. Injany maredondredona ny hira tambabe ombana lamako ravahan'ny angorodao sy ny amponga mbamin'ny lokanga sy ny korintsana. Velona ny osika ilay hiran-drazana tarihim-behivavy misy mpiventy sy mpamaly fanaon'ny sianaka amin'ny takariva iandrasana ny fotoan-danonana ny ampitso. Manako manodidina ny hafanan'ny korana. Ravoravo izay ny olon-drehetra. Mangingina sy toa manjoninjonitra kosa ny efitrano kelin-dry Rojo Fotsy mivady. Tsy ho any amin'ny tsimandrimandry nga ianao? Hoy ny vady nanaitra azy varimbariana teo. Hitsinjaka sy hitotorebika amin'ny zanak'ondry tsy manan-tsiny aroso sorona? Tsy haiko avy izany e. Mba manotrona fotsiny. Na rahampitso koa izany ianao dia tsy handeha e. Anarato vao maneno sahona dia harivariva any angamba vao tafaverina eo. Dia ahoana ny fanasan'olona? Asanao eto an-tanàna e. Takany fa te handositra ny andron'ny fanambadiana ny vadiny dia mamoron-dia hamonoana masoandro any anaty zetra. Aza kivikivy foana toy izany fa lehilahy e! Hoy Rasera. Ianao ange no hampahery azy ka nahoana ianao no trotraka sahady? Mandehana fa mbola tsy tapitra ny ady. Ary tsy navelan-dRasera raha tsy natoky ny herin'ilay Avo Indrindra ny vadiny efa niraviravy tanana teo. Mino ve ianao fa miasa Andriamanitra? Eh, eny. Izy no mahalala ny hasoa sy hatsarantsika rehetra ka aoka ny sitrapony samirery no tanteraka. Andao ary aloha isika hiara-hivavaka e. Ho akintsika aminy ny hitantanany ny fiainan'i Kala sy ny fiainantsika. Dia indro niara-nandohalika teo an-tsisim-parafara izy roa ary niondrika niandrandra ilay Andriamanitra Andriananahary nahary izao tontolo izao. Alina ny andro. Ny hosiky ny mpilanonana revon-jijy any ho any sisa re manavatsava ao anatin'ny fahanginan'ny tanàna. Vaky ny masoandro. Tonga ny maraina. Maraina efa nandrasan'ny daholobe fatratra. Maraina ampidobodoboka ny tanàna. Mihiratra tsikelikely ny andro ary mihamaresaka ny lalana manatona ny tranon'i Ngarandrema. Mihatamy ny mpangataka. Kanefa ny sasany amin'ny fianakavian-drazazavavy mbola mamin'ny torimaso tsy hita alina. Injay nisy andiana kibotany tatatata nanao toy vakana avy any avaratra any. Ranga ny mason'ny mponina. Feno vahoaka nanemitra ny sisin-dalana. Anisan'ny niselotselona teo Rasera mba liana koa hamantatra indrindra ny endriky ny mpangataka fa tsy ny fianjaikan'ny olona irery fotsiny na izay olom-patany sendrasendra ao ihany. Inona ianareo fa avy? Hoy ilay tsongavavy pitsam-bava iray nihoraka. Mba maiko nikaroka tenin'ilay tondroiny ny mason-dRasera. Dia hitany tokoa ka ankona izy. Nitranga ilay nahiny. Hay Rajesy ihany fa i Jesy moa no nahalalany azy tamin'izany. Hay olona fantany tsara. Tonga hahatsiarovany ny voalohan-tantarany ny fara-tantaran'i Kalamina kely. Io mijaridana miavaka aorian'ny mpamily io no nahalalany lahy voalohany. 13 taona lasa izay, raha mbola voatavy tsy mifandraka izy. Io miavaka amin'ny rano iray mainty ambony ambany io no nisantatra nanapotipotika ny fiainany ka nampitakizina ny hoaviny manontolo. Io miseho ho mpangata-bady io no nanambaka ny fianakaviany tamin'ny fanambadiana sandoka antsoin'ny fomba hoe miseho dia mitondra. Dia roboka koa ny anao vavy, fa zaza mbola tsy ary fanahy moa tamin'izany ka tsy nahatakatra ny fientanan-tsirihitra sy ny andrakandran-jatovo. Kanjo, tsy nisasaka akory ny taona dia nisaora ny soamantsara tsy nisy ady tsy nisy fandihitra manao ahoana. Nalohany tahaka ny siligoma rehefa natsatso. Maivamaivana teo am-bavany ery ny nanonona ny hoe ny fanambadiana tsy raikitra tsy atao maharatsy fihavanana. Azony moa ny mamy ka ataony inona intsony? Izany ny zava-bitany. Folo taona mahery aty aoriana ilay haka mipotraka milaza indray ho mbola tsy nanambady dia miverina misary adala amin'ny zaza bodo. Na mbola atao hoe tovolahy aza Raje dia tsy mifanahantsahana velively amin'ny kalamina satria manodidina ny 20 avy ny elanelana na amin'ny taona na amin'ny kilao. Tapa-kevitra Rasera, hiady izy. Laviny ny fanindroany amin'ny tantarany, tsotra ny baikom-pitolomany, tsy maintsy mifanatrika amin'i Jesy izy mba hampitsahatra io raharaha io. Nefa sahirana ihany ny sainy amin'ireto fianakaviana maro manodidina ilay tovolahy. Aiza izay fotoana sy toerana tsy helingelenin'ny besinimaro nefa somary mihataka kokoa tsy talaky ny mason'ny vadiny azony isarihana azy hiresahana manokana? Nihodinkodina teny Rasera. Narahany sy nitoliany foana izay alehan-dRajesy. Heveriny ho ity fifanandrifian-javatra ity no fara-bala omen'Andriamanitra azy hanavotana ilay zazavavy tsy manan-tsiny. Raha tsy an-kendry izy dia veloma lavitra alamina, afoy eny an-tanan'ny mpamiravira zaza. Sarotra ny adin-dRasera. Tsy maintsy nitsofohany ihany ny tanànan'i Ngarandrema efa nivoadiany ho tsy hitsahany intsony. Nierikerika izy. Hitany sendra nangingina tetsy amoron-dalana anjoron'ny bako tetsy. Nampanantsoin'ny zaza haingana ilay mpangata-bady. Gagagaga io nony nanatona teo. Jesy! Sa moa Raje? Hoy Rasera nanao fiteny maneso nampidi-dresaka. Tsy maintsy nanao izay hihaonana aminao ihany aho ka azafady indrindra manelingelina. Nikentrona ny endrik'ilay tovolahy mpangataka nibanjina ireo vehivavy. Misy tsaroany ve ny fiainany taloha? Natolony tsy sazoka ny tanany hiarahaba. Mbola tadidinao ihany ve aho amin'izao? Hoy indray Rasera. Nihanahana foana teo ingahy Rajesy. Zao sisa i sera kely nataonao kilalao fahiny e. Aoka. Hoy izy mody niseho nahatadidy. I sera marina. Ela izay tsy nihaonantsika intsony a! Ela tokoa. Hoy Rasera. Saingy tonga eto tsy atsy any lasa na mofotamandry aho. Anatry ny sisa ireny. Ary izay sisa izay no mba asiako resaka kely aminao. Ah, tsy azoko. Hoy Rajesy nihotroatra loha. Angamba tadidinao tsara fa zazavavy kely vao 14 taona monja ange aho no nadalainao tamin'ny fanambadiana tsy marina akory e. Efa lasa iny fa teto taitra ihany aho nony nandre hoe hisy hangataka kalamina kely. Noheveriko iza, kanjo hay ve ka mbola ianao ihany ity e! Fa ianao io moa ve izany dia tsy manan-tsaina afa-tsy ny hanimba zazavavy kely tsy manan-tsiny foana e! Mbola tsy afa-po ny vitanao hatrizay ihany? Mba mieritrereta Gona a! Mialona ve ianao fa tsy mba nanaovako tsabo raha toa azy? Dia mitady hisompatra ny anay e! Tsy misy mahasaro-piaro aminao mihitsy na ohatran'ny sila koa aza. Ny rahantsika aza efa nanenenako. Fa ny ataonao no laviko ankitsirano. Ary eto aho hiaro ny zon'ny vehivavy, indrindra ny zaza tsy ampy taona tsy misy mpiaro. Fa nanomboka nanatona tsikelikely nihaino resaka ny manodidina. Sanganehana fatratra Rajesy. Faramparano ihany ny resako fa mbola maimaika aho e. Hoy izy efa te hitsoaka. Tsotra ny teniko aminao a. Hoy Rasera hentitra. Ataovy ampy izay. Avelao le zaza hiaina ny fahazazany. Mitovitovy aminao be dia be ireny adalaina e. Niavory ny olona, nivoaka hatramin'ny lehibebe eo amin'ny fianakaviana. Ny fampisintonan'izy ireo teo Rasera dia natositosiny sy nasesiny handeha lavitra any fa manakorontana fotsiny ny raharahany. Ketraka tanteraka ilay vehivavy be herim-po. Nijaikojaiko namonjy ny akaniny izy dia nitomany irery tao. Izay no ady farany vitany ho an'i Kalamina. Tary amin'ny lanonana kosa mbola nizotra nitsakany sy andavany ny raharaha rehetra. Ilay nampitangorona vahoaka teo no saika nampisavorovoro kely kanefa nalaky rava ihany iny. Miroso amin'ny lalindalina ny fotoana. Niseritseriny ery ny anabavin'olona mikarakara an'i Kalamina, araka ny fomban-tany. Mampitafy sy mampihaingo azy, manamboatra ny randram-bolony, eny hatramin'ny manasa ny tongony. Misy diso ange izany ka sandahim-bola. Vao mikiaka kely fotsiny ny andriambavy dia fidiny izay. I Kalamina amin'izany manaraka am-bokony izay ataon'ireo aminy. Tsy hita hoe faly, tsy hita hoe malahelo fa revo ny fisomaritaky ny fianakaviana manodidina azy. Mitodika any aminy daholo ny mason'ny olona. Ho aiza intsony nefa fa dia mizoa-poana toy ny omby hovonoina. Nirefodrefotra ny kabarin'ny fanandrinana, anatin'ny masony tanteraka ny fotoan-danonana. Indro nipoitra ny ampakarina. Ka moa va tsy toy ny anjely kely zato izy? Hila hampieritreritra hoe, Gorobaka ve ny lanitra no misy hatsaran-tarehy feno hasina mamirapiratra manitsaka ny tany? Dia i anjely kely tsy manan-tsiny fa tsy mbola nopentenim-pahotana, ilay ambaran'ny filazantsara ho manam-panahy manatri-tavan'Andriamanitra mandrakariva. Ny akanjo fotsy mirebareba miaraka amin'ny fehiloha vita satroboninahitra efa mahazatra, fa ny dia nahavariana ny mason'ny mpitazana dia ireo ravim-bola vaventy mipetapetaka eraky ny lambany ka hatreny an-tampon-dohany. Nisy velon-tsento teny amin'ny sisintsisiny amin'ny faramparan'ny olona mitsangana eny. Very ianao ry kalamina kely, hoy ny vinaniny. Ireny ny sandan'ny voninahitrao tsy hisy hasiny intsony, takalon'ny maha olona anao tsy hisy vidiny intsony, ary ho tambin'ny fiainanao ho rotidrotehany tsy hisy dikany intsony. Mandroso am-pilaminana hatrany ny raharaha, efa eo an-tanamamby kalamina. Natsangana ireo loharano nikolokolo sy namolavola an-dRakalakely dia ireo olona akaiky azy indrindra mba homen-kasina fa azy moa ny hajambolana. Dia nilahatra teo ny raibe sy reniben-jaza, ny reny nahitany masoandro ary ny anadahin-dreniny izay toy ny solon-drainy fa zazasary moa ity ampakarina. Nivotirika nidiridiry ny mason'i Rojo fotsy nahita an'i Vania nijoro teo koa. Io izany no reniny, ilay vy nahitana. Tera-tsemboka ny tavany. Reny nidonaka ny rany amin'ny vatany manontolo. Nidobodoboka ny ambavafony. Ampifanonjoana eo ny zava-misy momba ny kiala sy ny resaka io tamin'ny omaly, dia toy ny mipika eo anoloany ny jiro mampiharihary ny nafenin'ny haizina nipetrahany hatramin'izay. Ary izay vao mazava aminy ny hevitr'ity ramatoa kely ity raha nilaza ho mangataka fihaonana aminy ny harivan'io, amborahany ny marina. Ary ny sazin'izany dia ny ahilika tsy ho isam-pianakaviana mandritra ny korana rehetra. Kanefa ahay izy no ray angady nananana ny kiala aminy. Nitsinjaka tampoka teo am-pitsanganana teo ny adalalahy. Ny zanako. Soa fa nandresy lahatra azy hiatrika ady hatramin'ny farany ny vadiny ka mbola nampijoro azy teo. Soa koa fa mbola tratran'io kalamina. Ny zanako. Hoy izy tankin-kafaliana, dia niezaka nisisika hihoatr'ireo olona mamotsentsina amin'ny sisiny natao ho lalantsara. Mba omeo lalana kely aho leretsy fa zanako io a! Gagagaga ny rehetra. Atao hoe adala tsy izany. Atao indray hoe mamo tsy andrenesana fofon-toaka akory. Ny mifokafoka miafina any sisa tsy fantatr'ireo. Fa nitamberina tao an-tsain'i Rojo Fotsy tao anatin'ny raim-pimaso ny tantara ny amin'i Kalamina. Adinon'ny feon'ny fieritreretany aminy ankehitriny ny fihetsiny rehetra taloha. Lozany. Saiky nahavany ratsy manjary tamin'ny silaky ny ainy izy fa voafitaky ny fihontanam-pony. Hay, antson'ny ra fa tsy fitiavam-behivavy akory ireny nampientana ny fony ireny. Soa fa mbola nisy fanahy masina niambinambina ny sitrapony tsy hibirioka. Tsy tanana ianao lahy fa indro efa nijaridina teo afovoan'ny fianakaviana roa tonta. Nanatona hisintona azy hivoaka ny lehilahy matanjaka fa nitoheriny mafy. Nony nifandrirodrirotra teo dia tonga saina ihany ilay tangalamena ray. Avelao aloha lereto henoina izay lazainy a! Hoy izy nampianto an-dry zalahy. Nihatra ny rojo fotsy hamboraka ny retsi-pony. Zanako io. Hoy izy. Ary tsy hampanambadiako ny zanako e! Mbola zaza izy ka avelao aloha mba hanohy ny fianarany hahita ny fivelarany ary ho vitaiko ny adidiko amin'izany. Velona ny sahoahoam-peo. Nisahotaka ny iray tanàna. Ny tena tsy tantin'ny olona dia ny fo amam-panahiny efa nivonona hilanonana sy hitotorebika nefa elingelenina indray. Nihitatra ho savoritaka ny fifampiandaniana dia zary tabataba tsy laitra nampanginina. Raha tsy nifarimbona nanao antso avo hampitony azy ireo ireo menavazana teo, tsy niverina ny filaminana. Nentanina ny tsirairay hanao am-pitoniana ny fifampiresahana. Izy no hanambady. Hoy ilay rangahy iray teo. Fa tsy ianao e. Fitiavana voalobo-jaza? Sady ny fanontaniana ange tsy afototra amin'ny hoe tiany sa tsy tiany fa afototra amin'ny hoe tokony hanambady izy sa tsia e! Ary ny valiny dia tsia. Tsy hozy izy aminareo. Za no mahalala kokoa ny hahasoa azy. Ampianariko ny ahy fa ny anareo ampanambadio. Nihoraka indray ny iray trano. Nifangaro tamin'ny tehaka izany. Nahazo vahana ny mpomba. Izay vao nisy olona sady izay tanora sa namaky bantsilana, eny, sa namaky barara ampahibemaso ary teo imason'ireo tangalamena tompon'ny fomba indrindra ny fanao manarazo ny fiarahamonina eo an-toerana hatramin'izay ka tonga raiki-tampisaka. Hendratrendratra Rajesy, somampiraha ny endriny, ny azy no be indrindra fa ho votsotra ilay vorombe nifandrihany, efa nandaniany ny vola aman-karenany, ny fahafaham-baraka manginy fotsiny. Eh, ry zanako lahy. Hoy Rojifotsy nitodika taminy. Vaky ny fihomehezana ny iray trano ary nisy dia nikakakaka mihitsy fa toy ny maneso Rojifotsy. Olona mitovitovy manko izy roalahy raha tsy Rajesy akory aza no zokiny. Nefa dia sokajin'ny zanany tokoa raha amin'ny laharam-pianakaviana satria mangataka an-janany. Ry zanako lahy. Hoy indray Rojifotsy namerina ny teniny efa nampitokelaka ny olona teo. Raha tian'i se marina izy dia andraso ho feno taona e. Mbola zaza tsy maoty ange io ampiakarin'i se io e, ka aza tendritendrena mbola manta fa avelao mba ho masaka am-patorana e. E, tsy se akory sanatria ny lavinay fa ny taona no tsy ampy. Amin'izay Raha mbola tiany kosa e ka anjarany anareo tsy maintsy tanteraka. Ary aza kivy sy ketraketraka toy io moa e fa ze tia mahandry. Toran'ny indray ny iray tokotany. Vao mainka nirefodrefotra ny tehaka. Tena katsikan-dahy koa le rojo fotsy io. Nataony tapatapa-tsinay mihitsy ny olona sasany. Rehefa avakavahana dia toa saika vehivavy ireo nahazo aina. Nihatra taminy manko ilay fanao mamohehitra nosarontsaronana ho efa nentin-drazana. Saika ny ankamaroan'ny lehilahy kosa nangihina sy nangahiahy foana teny. Voakitika tsinona ny fomba ratsiny. Nientana koa ny fon'ilay kibon'ny fonosana ka indro mba nandray fitenenana. Eny tokoa re olona a! Hoy i Vania. Izy ny rainy. Ka rehefa izy tompon-janaka moa no misakana an'izao raharaha izao dia inona no mbola hikirizantsika biby hanohizana ny lanonana efa hoe oka? Izy aza vonona ny hiantoka an-janany amin'ny fianarany sy ny fiainany manontolo ka inona indray ny ohatran'izany? Za aloha amin'ny maha-renin'i Kalama dia mankasitraka ny voalazany teo ary mbola misaotra sy midera azy amin'ny fijoroany ho ray aman-dreny marina sahady na dia vao izao dia izao aza izany ny fantany. Ô Rojo ô, io ny anao e! Tezao tsara ny zanatsika. Nitohy indray ny fihomehezana. Nahazo ny anjara tehaka mipoapoaka koa i Vania. Toa izay miteny mahita ampivanitihana olona daholo. Efa nijoro teo ihany dia tsy naharitra fa mba namoaka ny heviny koa i Zaraina. Tsy afaka hanohitra ny tenin'ny ray aman-dreny aho fa zanany io ary zamany aho. Araka izany, tsy hitako intsony izay antony mbola hivolovolointsika tsy haninona tsy haninona eto. Koa amin'ny anaran'ny fianakaviana dia ambarako amin'ny fomba ofisialy fa mifarana hatreo ny koranantsika. Amin'ny enin-taona indray mihaona raha sitrapon'izy roa ka sitrapon'Andriamanitra samy velona aina e. Nahatsikaiky ny niafaran'ny lanonana. Toa manany ihany izany izay miteny. Rava tamin-kafaliana hafahafa ilay fanambadiana makotrokotroka nahavory vahoaka maro. Fa vao nifanojo kosa ny fijerin'Ikalamina sy Rojofotsy, ilay iny hifanatona iny dia indro nifampiantoraka. Tsy hay lazaina ny nahitany ny fifamihinana teo amin'izy mianaka, toy ny mpiady vao nahazo fandresena miezinezina ireny. Ontsa ny fon'ny mpijery. Harena tokoa ny zanaka. Niparitaka ny olona, nilaozana ny hanina mafilotra, nafoy ny dihy sy mozika, nangasihasy ireo efa niandry fatratra fitanisana ny fehin-jazavavy hivoaka araka izay nifanarahana tamin'ny didy harena. Nanaiky ihany ny mpanatrika fa ny zanaka no ambony noho ny fety ka samy nahay nampirina any an-tsisintsisin'ny fony sy ny sainy any ny fitiavana hitsinjaka sy hiravoravo. Dia samy nivoaka tsy nisy firy ningonongonona, samy nody tsy nisy loatra nimenomenona. Ny ampitson'izay dia naterin-drainy teny am-baravaran-tsekoly ilay sombin'ny ainy. Efa madiva hikatona mantsy ny fanoratana anarana ankizy hiatrika fanadinam-panjakana. Miramirana ery ramose nitsena ilay mpianany niverina indray hamonjy ny dabilioany. Nihoraka koa ireo mpianatra indray mihira aminy vao nahita azy teny ary indray nirohotra nitangorona teo aminy izy rehetra, toy ny nahita azy vaovao indray. Nahoraka mantsy ireny tantarany ireny ka efa nataon'ireo ho tsy namany intsony ikala. Voatavo tsy mifandraka. Nosoratan'i Rija Aljona.